Isan mampanansaratra ireo tanora avy navita fianarana ny miditra eo amin'ny sehatry ny asa ka tsy vitsy ireo tanora navita fianarana no mampitombo isa ireo tsy anasa fampirisiana ireo tanora hiditra amin'ny sehatry ny fandraharana ny tokony masoana amin'izao fotoana izao Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Tsy vitsy ireo tanora efa manana ny orinasany amin'izao fotoana izao na dia mbola ao anatiny izay fahatanorana izay aza. Fa tsy vitsy kosa nefa ireo tanora nahavita fianarana no lasa tsy anasa noho ny tsy fahitany asa mifanaraka amin'ny lalam-piofanana noratoviny. Izany tanjon'ny Université FGKM ny mampirisika sy manome toro lalana ireo tanora mandraty fianarana ho aminy amin'ny fidirana amin'ny sehatry ny fandraharana. Nanamafy izany ny tompona andraikitra nandritra ny famoana ny andian'ny santatra izay nahitana mpianatra misa 5/30 sy 200. Mampiavaka azy dia andao lazaiko hoe fitiniko vetivety efa manana habilitation 100 ny sampana rehetra ho aminy. Maro lafy izy satria raha teo izany misy sampany efa 140 izy. Efa manana ekôly doktoral izay misokatra ara-panjakana izy tompo. Ary fanabeazan'ny fiangonana izy dia manana ny sotoavina en Kristy izy. Fa ankoatr'izay ho an'ilay tontolo ny fitadiavana azy, tontolo ny asa dia mampianatra ny mpianatra rehetra manatrika ny antsoina hoe entrepreneuria izy sady mifanangana ny orinasa. Fa ny mpianatra izany raha mbola mpianatra ao dia misy sady pratika akademika izany ny fampianarana, misy ny ekôly doktoral, fa misy koa ny fanomanana ny tontolo ny asa ny mpianatra. Raha amin'ny agronomia izao mahay manao savony daholo izy, mahay manao fromage, mahay manao karazana divay, misy fikaroana ataony amin'ny karazana ravim-boavy avadika lasa savony amin'ny sampana maro samihafa. Ny vinan'ny université dia anjary université lehibe ka tsy manam-pahalalana ihany fa manam-pahendrena indrindra. Ary satria manana sampana maro mitambatra izy dia mba ho lasa karazana campus ngeza be anankiray. Tsy ny fahalalana ihany no noratovina ao amin'ny université Ravelojaunina fa zava-dehibe ihany koa ny fitezana ny fanahy. Antsika tanora vao nahazo baka, antsika efa misehatra ny asa nefa tia hanampivoniana, misy koa tsika atao fiainana jesokristy ty Madagasikara dia misokatra ao antsika ary tsambaka ny oniversite rehetrarehetra manerana Madagasikara fa tena manana lanjana amin'ny lafinaitra rehetra ary mampivoana antsika tanora tsy ho amin'ny fianarana fahalalantsika fa ny fitazanany mpanahy ihany koa. Ny tetsy amin'ny Université FGKM mampandrana moa izay nahitana sampana misy sivy ireto nahazo ny maram-pahaizana lisansa ireto.